fitiavana fony fahiny. Fa tsaroako zasy ianao folo taona lasy zay zaza anarany lalao teo an-tokotaninay. Ianao somary lava volo, mantomantona sahady, tsara ny bikanao manontolo raha hivoaka ibalady. Ny fankahita fonisika isan'andro lava zao, na dia volana balika ny arahany lalao, dia fihetsika azy ty ary koa kalokalo ireo no nampifankatia sy nahavariana ny mpandalo. Maro ireo namantsika fa ny antsika hafa ihany, tsy mba nisy iray nigika tsy sanana ny ihany. Ny sosatenin'ny fotoana zao sy ianao samy irery, ka tsy fantatro hoe nahoana fa nanao fangalam-piry. Telo vaviny ianao mba naniry zazalahy, ny ahy kosa hatramin'izao dia efa ao izy ta. Ilay tanàna dia tsy fantatro fa dia tena manakasina, na andeha atao akamantatra any amoron-dranomasina. Tsy ny aonatsonsika ary saika hatramin'izao fa atao lasa nangatsika sa fiainana vaovao, dia mirary soa malala amin'ny fiainanao sisa. Fa ilay fididy mamanala havelao angatsika.